atolotra ho anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Ikalamena. Ikalamena nosoratany Razafy Manatsoa-Zôzana Rainzo. reto avy ny namiaina ny tantara. Nasandratra Jérôme Jocelyn miaraka amin'ny Lili, Lampe, Nandrianina ary Fifaliana. Mpanatotosa Tsilasy nandray feo Yaja nandrindra ara-teknika Fangarakana RA. Ikalamena. Ikalamena. Lefano ory Lefano Lefano. Ahoana ry mama? Nareo zany koa nyaka miogaoga tsy. Lasa matsaka fa tsy misy rano ao. De ilozo milalao an'ny ray fa efa amfiry zao. Maika anokombary a. Zangy ry mama mbola mitoto vary. Aiza navitako an'izany rehetra zany ka? Zay koa very fano de mbola tsy fotsy ihany ny vary ray loana. Ampifangaronao kilalao mihitsy ny le raharaka. Ka tonga ny ry mama de nitotoko daholo hatramin'ny vary arive. Ka janony aloha zany fa lasa ianao matsaky. Mba olombelona marara reraka ihany koa nge zary mame. Tsy maintsy manao raharary le fano a. Ka iza moa no ianteranao sy ifanjananao eo e? Ka ny nareo angery mama kinakinaina fotsiny Ikalamena. Toanakaniny eo fotsiny ve io e? Ataoka ahoana ry fano ny fanirak'olona malemy a. Malemy daholo anie ny tongony sy ny tanany izy io e. Fa nga ianao tsy mahita an'izany. Ka zary mama matin-draharaha sady amin'io mivaromenareo anankely. Tsy mahavoky akory. Ny Ikalamena amin'io feno hatrany atenda-kely no mihitsy. Miangatsaranganareo ka. Fano a. Ahoana e? Tsy fidino an'io anabavinao io anie ny malemy e. Aza de enjehana toy izany izy anaka fa sembana ane io e. Nao ty de tena tsy tia azy mihitsy a. Zaza be efa 12 taona io very mama mbola mikaka pataloha ihany. Ady amin'io mbola hofirana ihany koa. Le fano a. Ahoana e? Lasa ianao mivoaka any. Miangavy anao a tsy amerina an'izany teninao zany fa andronitsony. Lasa korangaza. De tena malemy tanteraka ty zanako vavy. Loatra ny foko mahita azy ka. Izy mianaka efa mialeo azy. Le fanso Rabedoro rainy mandatsa tsy sotro zany. Ary inona ty mahavarinanao aboto a? Anana kely io no azonao de efa makaina sady. Tena lasa saina mihitsy Rabedoro a. Fa lasa sainany amin'inona hono zato raboto kely korotony e. Fa ty zanantsika malemy ty reranga. Fa moramora ngano ny karakara azy io ka. Ay ve Ikalamena boreta kely. Sady nareo mianaka mialangalana fotsiny. Ianao raga agegenao koa. Agegena ahoana e? Jereo atsika telo mianaka e. Jereo Ikalamena manao tavina dalatry. Rabedoro a. Minne? Mba matahory ianao an'Andriamanitra amin'ity vavanao fa zanakao ane io e. Nahoana de atao toy io? Marena raga. Zanako ahoana koa e. Tsoriko aminao aloha fa tsy karazanay mihitsy niteraka sampony zany a. Karazanareo menakavy io zaza ratsy io. Hoatray rery lanitra o. Rabe a. Ahoana e? De sahanao ve? Sahanao? Fidinao azy ve no malemy ohatran'io e? Tsararako ranga. Amiko raha matoty zaza ratsy vitany io a. Ary mino marimarina fa avy amin'ny vitany ratsiny io no tena mampahatra atsika ohatr'izao. Mba fidividio ihany ny vavanao Rabedoro a. Aza manome tsiny an'Andriamanitra ianao fa ny mampahatra atsika nge a de tsy inona fa avy aminao ihany. Ahoana tsara? Avy amiko ahoana? Rangaty a. Ino? Ny olona ne amin'ny 5 maraina de efa eny an-tsaha daholo e. Ary maty masoandro vao mody. Fa ianao kosa ty. Fa maninona za? Maninona za? Ianao amin'ny 7 ora vao mifo. Ary amin'ny 12 ora zao. Jereo tsara ny famantaranandro.
fantatra nefa andeha ody ianao io e. Diso hevitra ianao. Tsy andeha ody ara-bodo fa andeha anao fanorona ery ambony antsinanana. Lasa saromy tsara ny varotra Ary baiza ry ty lazany ry lefana. Sakafo zaorina teny ambanto mainty iny ary dada. Ty aiza le tsy azony latany Namidiko. Nareo nga hiveditsikara ho ahy. Tsy alevy le tsy nentina nody Ialahy ve mbola tsy le hoanana ihany Leonana mihitsy afatiny atsy omeko anareo zany ry dada. Ataoko lokany. Fa maninona laty izay ry fano Zanakainy le tsy lahy sao dia adino lahy zany. Inona zao ny akanareo alikalokeo ambody azy eo ka ny olona nery dada miasa daholo Fa le ty ve adaly tsy hitany langa io masoandro efa mandoro sy mamay be io ka be tension eny ty ary fano Akamona rangatiny ianao mody miandry vary masaka ty fotsiny. Tokony mody mihitsy aletsy ry fano nandeha tevodonga ilay izy za teo zany no antony nakako alokaloka teto. Kora mody raha marary. Leo antiana bavy labo tetaka tendakanina be io mihitsy le tsy ary fano tena mariny. Raha ny amin'ny kalamena indray ve? Miompikevitra aminareo mihitsy ary dada. Za koa leo an'io Aiza veletsiko. Mahoana? Vao miditry ny trano tonga dia masisy be akandoha mihitsy Tsy laitra mihitsy. Tsy laitra diso boky ny anabavy ny lahy manao maloto foana naniditra ao an-trano aza makakamo. Sanako vavy tokana niny ro dada Rapetoro. Sanatry letsy ry fano olo ty fano Ahoana ry dada? Maninona mola ity raha itadiavantsika ro lahy hevitra izay elan'io tsy alaboretaka be ao io Fa nareo ve manao hevitra tainginy fa nga io mandeha ka dia atao ahoana ny elan'io ao an-trano ao? Le ty koa lesy marivo salosana tsy tokony hanomana tetikaditsika raha vonina lahy tena mariny Vonina ka zaro akazo io mialao fa ny olana nge zao dia imamy tsy olana letsy raha bodo fa izao no andeha atao hoe ahoana zay? Samy aloha ny tontolon'ny andro tsaroka hevitra dia raha pitsotra an'izao meonetitsika zay eny are aleo atambatra zany ny hevitrako zay mihitsy fa afatra farako tsara mihitsy tandremy tsisy pikany izy eo resakitsika izao mahazo matokonareo ry dada. Mena, inona ty ataondry maninona ny zanako? Misy zavatra tadiaviny ty zazy ty indray. Inona re? Kalamena, inona ny tadiavindry Inona ary ny tadiaviny? Sa tsy miala ao amin'le zinga amin'ny masony mitady rano angamba? Andraso fakako ary tena nangetaheta tokoa izy marina. Jereo ty fisotrony azy. Azafady kia, azafady mijaly mihitsy ty zanako ty. Andriamanitro, vonjeo reny zanako, vonjeo reny zanako Andriamanitro. Dry misotra izy, nahatokatony ny lohany. Mahirezaka ia, ivavaka ho andry foana vavaka ho andry Le fano mifoasa letsy teo
le tiako le sy matory maty. Tiana nahita tory tampoka teto koa ange. Ao na ry dada fitangala fampatoriana ny mama tao. Efa vitako letsy. Rapida koa nareo zany ry dada. Moramora ihany. Tsy mifoara bodo raha tsy mbe efa divaraina. Mekanjo ela dia andao langandeha. Ary karaboty etakeo agnaty ampatoriana ry dada ka. Masisony izany. Isako lesy ny ampatorany io. Efa be loatra zay fahorinany zakaitsika tamin'io zay. Ka mendrika ho azy rangany mba tsy ary fangirifirina amin'izay a. Io koa ve tsy monimony eny an-dalana eny zao ka. Manaitra manodidina fotsiny nge. Tsy mana volodamba rangany vafany a. Le de fatorana lamba. Ay zarinareo zany. Tsy alefa sy lavitra amin'ny fisainana. Ka mbola tsy nalazainy dadana nge hoe hoentina izy io e. Aiza no arina. Tsotra letsy a. Tena mbola tsy nolazaiko amin'ny lahy tokoa ka izy. Natao oatra matsy sao dia iova hevitra indray nareoko. Dia hoentina iza zany le vendrana io e. Hitan'ny lahy eny Ambato mainty. Hitako. Misy antsana lala misy rano mandeha eny. Alatsakany dia hoentin'ny rano. Vita kabary. Le tetika aloha mety tsara e. Satria hoentin'ny rano loany ny fatany dia lasa lavitra. Tsisy mahita koa e. Fa inona indray tiro le fano a. Mitady emotra lahy. Mampitandrina a. Tsy emotra ka. Fa ry lalana ngery dada ohatran'ny adiny roa eo e. Kialamena koa mavesatra be. Zany ve ho vita. Le tiako. Efa nisy bao filanjanana ataoko litsy ao a. Hay ve nareo nge tsy miteny e. Lany le tsy mba miomana mihitsy efa manao zavatra e. Andao mandeha litsy e. Ka andao ary e. Tady ny andro koa ty efa misasak'alina radio. Mangina dia mangina ane zany alina zany ry dady. Amin'izay ohatrany misy fiovana kely kary nge zany. Dry. Ary toa misy alika amin'ny vovo ve zany tsy hainareo zany. Zeno hoa. Somary afaingany ihany ry dady amidika. Sady tia koa mahaviza tsara aty eo. Ny andro maizom-bolina tsy ahitana mitsinjo mihitsy. Veraka letsy ary fana. Aiza moa ny tiany tovizatsika. Mitaky letsy ny isan-tsasa. Kely sisy rangadia. Raha vao afaka mindetezana kely fotsinytsika nge dia miankery amin'ny riavondry dia efa midina ny Ambato mainty. Zany velo ty dia efa akaika. Akaika io e. Asifakanaina le tia. Sepotra. Tolona sakalavo ty ry dada. Na lava aza mamikitra ihany. Tsy misy makana zany ranga eto a. Zavatra efa natao ty ka tsy maintsy faranana. Miakatra le ty sakay a. Poretaka masy tsirony ery. Raha nandeha tena nataoko lanja. Mariny, nasaiko lanja mihitsy na nandeha teo. Aza mikokoa ka mafy anao rangadia. Azirake ty dia avelako ianao a. Manginy elary fano a. Tsy an'lahy tokoa mantsy ny lelo ka hoe aisitro a. Mbola ho hitan'lahy zany hoe mananika ny faha-enimpolo taona zany. Sanga amin'izany amony zanako atsanao ka. Ozonika elahy io a. Engany lamba anana zanaka botetaka. Tsy rarahako zany e. Avelako rera ty eo nareo a. Mandeha rasa. Raha vao miala eo ela dia hoetiko miverina ikalamena. Ary mivoaka ny didy. Fa elany mamitra an'io. Le tsy fitiavaka mibotetaka hiara-monina amiko fotsiny. Fa raha tsy zany nosedraiko zany teninareo zany. Sina koa ary ty ataony laty.
sy avitananyity zavatra atao ty le tsy atao fa tsy ny fotoana koa ny ty mandrosy ihany sao dia mba taitra ao ihany raha body vao raisi-potsiny eto tsika salahy nareo ihany ioko maintrano e vonjeo e rabedoro a fano a azy loza nareo mianaka matory fotsiny eo e vonjeo rabodo a setrokinina zany e oay maintrano fano a rabodo a ay zay tsalamena ay may zanako re olona apire olona apio re maintsanay e mama vonjeko alamena e dada ampio alohana avotsaniko alamena maty re olona ny nabavoka vonjeo e tsy misy hevitra intsony ny zanako ry lanitro may ao ny zanako e may maty ny zanako e vonjefa sarotra mifantoko ra olona rabodo a mifoazao a ianao teo azilozanao a rabodo a dada efa reto voavonjiko reto daholo ny taratasy reto daholo ny antoeta taratasy efa reo koa mivolany sy milevi ary ny lamba atsika tsara zany anaka ary avy aloha apio hibatany rabodo ka avy ataotsika izy ambodi-trano etsy izy eny ary tena torana izy a de kopakopay kosikosehany tongony sy ny tanany mama kosoka amin'ny tanany mama rabodo a rabodo de ahoana ry dada tapapona sady iny la raha manginy tena tsisy natsikaritra mihitsy aloha iny mitetika aditsika mianaka iny fetsy aloha nareo ka may koa zay ahoana ny fahitany lahy azy tsy tsaroany lahy hoe maivamaivana be zany tsika hatram'izay ny elan'iny kalamalemy iny tato ka maivamaivana sy milamy aloha fa teo amin'ilay fandoronan-tsanony teo tsy tena nakasitrahako mbola marivo saina mariny elahy ty ry fano tsorika amin'ny lahy aloha fa raha tsy nanao an'iny tsika de mety ny ahiahy ihany ny olona indrindra fa irabody reny ny lahy ekeko ane zany efa voalamitsika dia meloko netana saripady rehetra sy izay ilaina andavanandro de inona indray ka ny trano any vetivety foana de voatsanga amin'ny fokon'olona e ohatrany hoe sa ahoana ozy lahy ohatrany hoe tsy nisy mipika zany iny netatsika e ary ty mamaka nanomboka tamin'ny zavatra nitsanga iny dia tsy salama firy mihitsy izy ny andrabody letsy le fano ala elo any kalabotetaka iny a na tsy nidoratsika azany ny trano iny iny marimarina fa tsy maintsy tratra n'izao tsy fahasalamana zao ihany izy ka no mba iangaveko anareo fotsiny a tiada tseritsero matahaky reny alina reny tsony izy ka tokony mba ampahiry anazy foana ary nareo marina letsy zany le fano zava-dehibe aloha de lasa kalabotetaka fa zao kosa aloha maninona manomboka eto ary zany tsy maintsy anara-maso anareo amin'izay le kely ty anara-maso amin'inona ena so de fa lasa dala re lahy io
Nareo kosa ny eridady eo nilaza fa hoe ny fisian-kalamena no nahatonga nareo tsy niasy. Kamo. Ie, de maninona? Ha? Ka efa tsy entsony izy ke. Hitako eo amin'izay zany hoe rahabe mpiasa mahery fo zany. Ny an'lahy le tsy vao mitsiry fa ny ahy efa vaky ravina. Hita ny lahy eo amin'izay amin'ny herintaona. Amin'ny herintaona ahoana? Fa ngatsy tonga dia tonga dia nizoaka. Zay mihitsy ny mahavoa anareo. Maninona? Zaho tiry fano tsy miasa raha tsy misy planina. Misy planina koa. Aniraka ny lahy mihitsy aho zao hividy cahier sy stylo. De anomanako ny tetikady matotra sy mafotaka tsara. Sara nga atieza daladalainao. Afaka roa taona ifano kely de mistilitily leny amin'ny sarety sy ny omby. De ny bisikileta VTT koa. Tsy mahafinaritra ny lahy ve zany? Tsy. Rediredy kamo. Andeha fa aza miasa eo anie. Lazay ko amin'ny mama daholo ny marina. Lasa e. Ohatray. Olo tiry fano a. Le fano. Avy aloha elahy e, tsy le fano. Tena lasa le ry marina. Volana zay nahitako ny kalakely tiany hoentin'ny rano. Tsy miteny tsy mivolana sady malemy. Mba iza loatra ary izy ty. Inona no nahatonga azy hoentin'ny rano? Tsy mbola nahita olona nitady azy satria anaty alabe taty mihitsy aho mba nitady azy. Za koa moa tia mipetrajery ety anaty alabe atyko. Kay moa amin'ny herinandro ambony ro mpakaravoka azo atao fanafody vao mba mandalo. Sa ho azo mba misy fanafody azo hitsaboana azy ihany any amin'izy ireo. Tsara vitranao marina. Misaotranao Andriamanitra. Efa lany vatsy mihitsy zay sikala-kely tika. Ty eto vazaha. Dokotera kely Smith. Manao ny manga? Inona vaovao anao ato? Elo zany dokotera. Fataiza foana e. Miveriko fa tsy ho avy tsony aho. Ao mandroso tompoko. Androso toko moa ny manga. Lakile any efitrano hoe mba meo any zalahy reto azafady. Andro sakafo mantsy zareo reo. Ie mianaka. Mba atao fisambili ao koa izay mianaka dokotera Smith fa efa lany vatsy mihitsy no... Nareo mianak'iza? Fangana azy mpanampy raha matony manga? Enim-bolana tokoa mantsy tsy nandalovako taty a. Aleo fampeheko ny fatranonao e. Tsy de tsy ianaka. Tsy hoe mpanampy fa zazavavy kely nentin'ny rano sady tsy miteny izy tsy mivolana no... Tsy azoko. Mandroso ianao hijery azy. Mampalahelo ahy mihitsy mantsy izy ty. Sahirana mafy mihitsy a dokotera mitady azy. Nefa de tsy nohany tsy hikarakara azoko no... Ao mandroso dokotera. Io izy tompoko. Hoa, dray tokoa. Tena mampalahelo ty kalakely ty. Mila fitsaboana io. Aleo fa ho ajanko fikaroana saika ao ataonay de hikarakara an'ity tovovavy ty aloha zay. Misaotra anao a dokotera. Atao mirezy alanenina tompoko. Rehefa avy misakafo sika de batainao amin'ny laboratoire ao izy. Fa hono ho any manga? Ahoana izay dokotera? Taiza marina moa mba nahitanao an'ity tovovavy kely ty. Mahony anahy loatra mantsy izy io. Zay no lazaiko anao zay e. Mety ny rano avy any ambony avy any izy io de zaho ndre tsimpinakitay no nahita zavatra voasaringotry ny tatazoko. De ahoana no nataonao ny manga? Nijereko akaiky. Hay olona kay. Nampiakariko aty an-tanety de nataoko ny fomba rehetra melomanaina farany. Nandro rano de velona ihany kalakely. De nentonao tato an-trano? Ie. Noentiko tato an-trano ary ny soloko ny akanjony. Nampitaniny koafy de velona somatsara.
Ary ny fianakaviana ahoana? Soroko aminao dokotera Smith fa volana mahery izay tsy mba nisy tamingan'olona nitady azy io mihitsiko. Bon, aleo tsaboina izy. Zay aloha fa ilaozako vetivety aloha ianao neny manga. Anomana ny fitaovana hitsaboina azy aloha. Eny dokotera, omendalana ianao tompo. Zay momba n'ity zazavavy ity neny manga. Fa tonga ry zareo avy any Antananarivo dia mitondra ny valin'anala izy. Ay, efa tonga rakerakao. Dia ahoana ny vaovao nentin'izy ireo ana? Efa fantatra ny sorotraretiny ka dia azo tsaboina tsara koa izy. Saingy ahoana re dokotera? Saingy tsy vita eto Madagasikara izany fitsaboina azy izany. Tsy maintsy hoentina any ampitan-dranomasina izy. Ahoana tsara hoe anaka? Dia aiza no avitranao an'izany? Tsy fantatro ry neny manga. Fa ohatran'ny misy hery manosika izany indraindraikitra amin'ity tovovavy ity. Dia ahoana ny hevitrao dokotera Smith? Vonona ve ianao hamonjy ity zazavavy mantso ity? Vonina ary neny manga. Nasoa aty Madagasikara tanindrazanareo ity. Koa tsy ho raro ny vera hamonjy malagasy iray a. Manana fovolamena loatra ianao anaka. Marina fa tera-trano vahiny ianao nefa tsy mba isan'ireo manilikilika ny mahantra. Fa manao asa soanay aza no atraonao. Teto Madagasikara nery neny manga no nahitako an'ireo karazana ravikazy tsy fahita maneran-tany ireny. Ka nahavitana ireo karazam-panafody tsy misy manerana an'izao tontolo izao. Isaotra anaka. Teroviana izany ianareo no manainga. Ohatra ny tsy dia hisaraka amin'ireo izany ary zanako mahantra. Tresaka. Neny manga. Aza matahotra ianao fa ho tsaboinay fotsiny izy. Ka rehefa sitrana soma tsara izy dia ho averinay eto aminao. Marina ve anaka? Faly a dokotera Smith. Raha izaho dokotera dia tsy mba manana vola hitinay dia hitsaboina azy. No hoaninay aza manahirana anay. Hivavaka ho anareo mba ho sitrana soma tsara izy dokotera. Zay afalianao izay mihitsy ry neny manga no mahafinaritra ahy. Zanakao a na dia mitokana rery aty anaty kirihitra ala aty aza misy atsika. Ory le fano a? Le fano a? Inona e? Fandrebireby a? Ohatra le fano. Dia sahanao ve anaka mikitakita n'ity reniny teraka? Maharary ny foko fano a. Ka nareo masositsaka isak'izay mihetsika dia le fano. Fe le faranganareo e? Aza ataonao izany ary fano a. Tsy manana zanaka afa-tsy anao tsony ane kisombinaiko e. Kialamena ane efa nandao atsika e. Dinao narariko an'izany e. Teneno angaza ny antsonareo anaka. Saika ny tany fotsiny ane aho hoe nakaiza rainao teo fa tadiavin-dra dede e. Misy asa tokony atao noho ny any. Hoaiza moa vadinareo e. Tsy ireo mipetsaka tsara ery ambody azo makaina tsara ery. Misy ahatra kely eo vavany. Dia tsoa fano a. Zaho hitoto vary fa atoandro ny andro. Dia mitondra azy iny a. Sady maka rano. Le ty ivery mama andia eo a. Jireo ary ty isiko matory ampitorana fotsiny. Ka milatsy. Aleo ataoko dia anahy vola e. Fano a. Ahoana e? Hifanampiana ny fiainana e. Zaho efa miaosa fa fantatrao ihany. Ka nanareo matanja be io velom-potsiny ato. Miandro masaka ny izy io e. Rehefa tonga lera dia ingy arainy mody misioka mamonjy tanàna. Eny e. Manaika fa raha tsy toetra ianareo. Enao ene mba namako tiako ifanohana amiko e. Aza sina masaka io e. Dia ho hitanareo ny azo anjohanareo. Za ndray tsy mirarana misy na tsisy e. Efa zatsa manao kibatsena e. Aza manao zany ry anaka. Andao ifanampitsika mianaka. Amin'izay tsy misambotra tsony e. Tsy hamelona an'izay vadinao raha matotia. Zaza efa mitady lalina hiala. Leo ahy e. Lanitro. Mifona fano a.
aza lozana re ahy e. De tena tsy miverina tsony tokoa moa le faniko. Tsy misy eto anatrehako tsony tokoa ny zanako. Raha be doro e. Na za koa aza ny reniny mba malahelo maty ikalamena. Ary lasa no miditany koa ane le faniko kely lalaka. 3 volana zay le fanony ny ala teto. Ho any Antananarivo ny fa leo anao tsy miasa afaka amlahy. Si iny mihitsy raha matotino efa elany naniry ahitan'izao Antananarivo zao fa mody adala sy mialabala fotsiny eo a. Enao kosa ngera be doro mba tokony eritreritra ihany. Lehilahy matanjaka be io ve enao de na de tongotra koray aza tsisy. Miakina amin'ny vitana rabody ny ananakarena fa tsy amin'ny akamony zany a. Toko ty misy olona manao fara sy heriny mihitsy mitady ola tsy mahita. Nefa misy tsy miasa akory fa manatona ho azy ny vola. Ie, de izy am'ireo ny zato rabe doro. Eny ba, tena nandinika nandritra n'izay mivaditsika izay de mba nandramako aloha ny tsy niasa fa ny andry ny arena anaty-potsiny aho e. 20 taona mivadiny sika izay a. Ka tonga le arena sa ahoana? Mbola tsy tonga hatramin'izao e. Ka rehefa tsy tonga nandritra ny 20 taona mety tsy ho tonga tsony re ry Rabedoro a. Ka tapa-kevitra ny asa mafy zany Rabedoro avako. Sao de verinao fampipetra-potsiny aho za ty makasaina eo ambody azo eo. Efa fantatro fa tsy tonga ho azy le arena de ahoana rabe? De tsy maintsy miroso amin'ny dingana manaraka raha matoty a. Miditra amin'ny fazy faharoa zao tsika. De ho ampiasaina amin'izay zany reo angady mody ranitina maraina sy arivo reo. Aizako, za vehivavy indray ve rabe no miasa tany. Zay vitako ihany no ataoko ka. Ie, ho ampiasaina tokoa moa zany. Fa zao aleo aloha feno tsara ny isa 20 amin'ity taona ity. De amin'ny herintaona mitsidik'io de roso ty tsampody koa. Indrisy rabe. Efa tena reraka ne a sady miady salama ka lasa isakariva ne sika vomba misakafo e. Ka tsy efa hiakatra ve zay ny mangazo any ambony avaratra e. Afaka ray volana ange sisy e. Rabe a. Fa io atsika tsony. Fa ahoana le aza? Enao ihany ane no mampirisika hitrosa foana e. Enao sy le fano. Gay tokoa moa maty a. Izao matso no mba natenaikiko. Sifflet maintenant tu me gagnes le chalet. Ine. Tena loza fito, loza folo, loza mariny. Tena tsatra. Alora natsipiko an'ity akoho ty. Tena mariny. Te olona fanatsipiny le akoho. Tena tsatra mariny. Tena idera be mihitsy ty mandeha masy be ty sady tao mitondra langilangy izy zany. Izy ngangalany elatsiny e. Zany de fakabla. Akoho le tepiny langalariny. Kendrika. Maty mifonarera olona. Ay, marary le zany mamina maty. Tena marary moa zany. Vonjy eo e. Efa mineko ane le koy e. Maty amaty. Tena okany mifonare. Tena afabaraka amin'ny fiarahamonina mihitsy marina. Ay ve karabe mpanao alabotra eto tanàna eto e.
na napara ny fokon'olona ny miatezerana mitambatra ny fitorian'ny olona hatramin'izay ka 5 taona hatranomaizina ny sazondrabe doro. Tena menatra amin'ny fiarahamonina aleoko miala eto amin'ity tanàna ity rangahy ho any andrenivohitra. Telo taona sahady izay no naharavan'ilay fiarahamonina sadasada nisy ny fianakaviako. Indrisy 3 taona koa no nandozako ny tanindrazako noho ny enahatr'olona. Ary efa taona ny tsy nahita popoka an'ilay fanozanakay. 5 taona no nahafaty Ankalamena mahatra keliko. Lanitro, sao ve no anjaranay e? Mitsindroka fako sisan'ny hafarako. Tena nona mihitsy azy zany ka ny karama tsy misy. Tena dodon'ny longony sy toaka mihitsy ny lohako. Mba nanao ahoana raha zay rahabainysy rabofy? Tia hiverina any ambanivohitra nefa tena tsy le vovavoniko simba ny alikaola mihitsy ny vomanga sy mangazony rabofy rabotiko. Leo mangary paosy mihitsy Ity le madama kely tsara fanahy manjakely izany. Manao madama kely? Manao any ianao ry tovolahy? Mamindray. Mba hajanona io tokatokanao io. Mahafaty anie io e? Tena tsy nisotro mihitsy madama kely. Marina no nabiasa zany madama. Manambola mihitsy afa za tsy hamehy anao zany e. Satria tsy hividiananao anina le izy fa isotronao toka. Marina zany madama kely. Mandohalika eto anatrehanao mihitsy fa sakafo no vidiko amin'ity fa tsy toka akory. Madama, nona ho aza. Aza mandohalika eo ianao ka. Nitsangana ianao teo fa zany tsy Andriamanitra e. Aleo hividanako vary atsy amin'ny hotely etsy ianao e. Dia mba ampiana sigara iray madama. Malolo lehibe mihitsy manko vao tsy mifoka sigara rehefa misakafo. Dia misaotra betsaka madama kely. Ie, fa zao Zara mbola mahita anao misotro toka. Aza manantena hitariary aty amiko tsony ianao. Fa raha tsy misotro ny zany dia alay madama kely asany aminareo. Fa ngai ianao mitady asa? Ie, mitady mihitsy ka. Sady leo mirenireny aty koa madama kely. Eny ary, ndraso fa eritreretiko izay dia eramindramosy aloha dia 8 eo. Mikarakara zaridaina sy miambina tanàna vitanao ve zany? Ohatray, tatrany madama kely. Fa nga tsy manana mpiambina nareo madama kely. Nanan'izay ka. Fa efa antitra dadako dia nalefa ny an'ody. Mitady solon'izay zao. Mba miangavy ary madama. Io va tompoko. Tsy sotso mihitsy marina. Ataoko afa-po amin'ny asako mihitsy nareo ka. Fa vazany ny vadiko e. Tsy matahotra vazaha ianao? Vonina tompoko, vonina. Eny ary, raha pitsotra izao ianao mandalo eto. Veloma ianao? Veloma madama manjakely. Tamana ve ianao ry fano? Mety aminao le asa? Mety be amiko mihitsy madama kely. Vovonjy tompoko. Sady voky, madio, afaka mitoaka, mafana tsara. Misaotra betsaka anao tamin'ny famonjenao anay. Fa zao aza tsona n'izany madama kely izany tsony afa atao hoe madama Yavitra. Yavitra ny anarako ry fano Ay, ve. Ie. Efa ela manko ny te-antany anareo fa tsy saka. Fa vadika ny resaka ry fano Hoe ahoana izay madama Yavitra? Tsy zanao fa tapaka le resantsika ao maly iny fa tonga ramose. Ay ve, ny momba ve? Ny momba dia tahaka izany ho iaho. Rabedor no anaran'ny dadako. Rabody ny anaran'ny mamako. Ka molay iray koa e. Ka nahatonga nandositra taty Antananarivo izao. Ary lahatokana zany le fano e?
Mena tany zanak'ireo ray aman-dreniko e, lahatokana sy vavitokana. dia aiza izany ny anabavin'ny Fano io? Mbola any ve ireo ray aman-dreninao? Ny anabaviko ny hitako nahafaty azy fa ny ray aman-dreny kosa ny tsy fantatro, satria efa mataona maro ny lako tany ambanivohitra. Fa inona ho any nahafaty ny anabavin'ny Fano io e? Mahay mitsanonay dia mahay koa ny nahafaty azy, satria manko malemy eo anabaviko io sady tsy miteny. Mahampalahelo izany ry le Fano. Rehefa malala isika dia hoentinay any amin'ireo ray aman-dreninao ianao hamangy anazy e. Misaotra betsaka madama, hita mihitsy hoe olon'Andriamanitra nareo. Tsy andrika ery izany mba hiaonako amin'ireo ray aman-dreny. Aza matahotra ianao fa raha miasa tsara ianao ka miova. Dia hamonjy anareo mianakavy izay mivady. Sambatra mihitsy ankehitriny madama. Hitako mihitsy mantsy raha vao naheno tantaraka ianao dia nangano any raha masonao. Iva madama avitra. Zaho mihitsy ny tedaviko ry Fano. Iza koa ary izany tomobila makaty izany. Ny manga, manahoana ianao? Salama tsara ve ianao ry mamako? Izy anako mamy, salama ho anako fa nareo ny manao ahoana? Dokotera Smith, manahoana ianao izay? Salama ve dokotera? Ny manga, salama tsara ny manga. Ina vaovao? Mandroso ny efatsika? Le Fano a? Ahoana? Izy reny koa. Dia eto ny orinasanay sy dokotera. Ahoana ny fijeron'ny Fano anazy? Tena gaga madama. Ay dia ty anaty alabe iny sy izinona ohatr'izao. Sady betsaka mpiasa manao akanjo fotsy daholo. Mahafinaritra mijery anazy ka. Toerana fikarohana momba ny harena voajanahary ananantsika eto Madagasikara ary Fano ny orina eto a. Dia inona vao madama avitra no anaovana izany fikarohana eto izany ka? Ao fa zavaiko tsara ny Fano e. Hita ny Fano reny zava-maniry betsaka maniry ato anaty ala reny. Ie, ireny voninkazo ireny ve toko? Ie, na ny dia na ny tsy dia tsaroba fa matoa reny maniry eto an-tany dia misy asany daholo. Izany nanaovan'Andriamanitra azy. Ny anay ireny tany ambanivohitra, fiorohana sy dorana, tsy misy ilay ho anazy. Mikaroka momba an'ireny ataonay aty ry Fano a. Ay ve izany no mariny. Atao fanafody sy ny sisa sy ny sisa. Mazava ka. Avitra, niantso anao dokotera Smith. Ndao tovolahy mandroso a. Izy moa no izy anaka. Izy ry ny manga ny mpanampinay vaovao a. Toy ny anadahako ny fitondrako azy a. Fano a, mandrosoa ny hatrany dia manaraha mamy. Eny re madama. Mandrosoa fa misy sakafo kely ho anareo aho e. Raha pitsy anao miaraka anay mitety tanàna. Toy izao ry Fano ny atao anaty laboratoara. Mahafinaritra ka. Retsy a karazam-biby anaovana eksperiansa daholo. Toy izao sahona, karazana tanalahy, retsy misy bibilava. Ny fosa moa eto Madagasikara ihany misy azy. Inona no atsy ambadika tsy madama? Ao indray fikarohana momba ny zava-maniry sy ny azo ampiasaina azy. Misy profesera anankitelo malagasy ao manampy an'ny dokotera Smith. Dia aty ihany ve madama avitra no ahodina ho fanafody azo hitsaboana olona reo? Ary inona no tanjonareo ka? Fano a. Mbola firenena mantsana antsika dia mbola fezin'ireo firenena lehibe. Dia tsy afaka manodina andreo ho pilina fanasitranana. Dia inona moa izany tompoko ny tokony handrarana firenena iray ao amin'ny taniny ka? Hanasiany vahoaka ao aminy? Fa angamba moa izany madama ny olona tsy afaka makasitraka ny tombontsoa ao amin'ny taniny ka? Ie, marina mihitsy izany ka. Satria raha ny tokony ho izy a,
dia omenanjaka amponina ao aminy ny zavaboariny. dia ahoana izany tokony fihezan'izy ireo izany ka? Tantara lavabe izany ry lefana, fa raha tsy voasaka koa ny anarany eto dia lasa ny dokotera Smith any ivelany daholo ireo harenantsika ireo e. Zany e, dia inona moa izany manda miavitra no ilaina amin'ny laboratoara? Ka mbola andravitra azy aloha izao nampiasaina ry fano a. Izany hoe hatsaraina ny fitsaboana nentim-paharazana, izay aloha ny masoana anavodana an'ireo mpiray tanin-drazana amintsika. Tsara mihitsy izany madama, mba hahafahan'ireo mahantra indrindra fa ireo olona ty ambanivohitra mba hisitraka fitsaboana lavorary. Fa hono madama raha tsy madio. Ahoana izay? Teo mahita sarin'olona betsaka aho izay ry amin'ny rindrina ery, fa sary manino ilay tompoko. Hay ve mahaliana fano ireo e. Ndao fa hoentiko eny ianao. Ireo izany ilay olona tsaboan'ny dokotera. Ie, Otra misy fahasembanany daholo izy ireo. Ary inona ry fano a? madama, matamiavitra. Fa misy inona ry fano a? Misy olona fantatrao nga amin'ireo? Eny tompoko, ikialamena. Kialamena izy e? Tsy azoko. Inona mampavaly ho arika anao eo? Madama, io sary io e, io sary ny kialamena. Io madama. Fany ve adaly e? Izany io sary io e. Hiavitra ny anarako fa tsy kialamena izany. Ianao ve io madama? Tsia, tsy ianao io e. Tsy sembany ianao fa kialamena na bavy io tompoko. Zaharery ny fano ny zanaky neny manga. Za io amin'io sary io fa dokotera Smith ny tsabo anatany an-dafy. Dia resaka amin'ny neny manga tompoko nefa lasa izy. Efa nentin'ireo dokotera anakarivotra kely amin'ny toliara re izy e. Amin'ny manaraka rehefa miverina eto tsika dia miresaka aminy ianao. Manahoana ianao tompoko? Isako ny mandalo eto ado toa mahita anao eto foana. Eny madama, mangataka eto aho fa noana, izay mba miantrano mba hisorako e. Fa tsy manakavana na zanaka na vady angahy ianao raha mama? Dri, ary tao mitomany ianao tompoko. Nanohana anao nga mifanontaniako teo. Tsy anaka, mananjanaka tokoa ary manambady vita soratra amiko. Dia aiza izy ireo ka? Raha tsy maika ianao dia ao fa tantaraiko anao ny tantarako. Tsy maika tompoko fa hoeto ny tantaranao e. Eno ary ahy e. Aleo fa ataoko izay hanafoezana azy. Dia izany tompoko ny tantarako. Mafy e. Mampalahelo anahy ianao raha mama. Fa zao e. Fa raha terina isy dokoterany amin'ny tanindrazanao ve ianao dia andeha? Eny tompoko, efa 10 taona ny mahery anie izay ny alako tany e. Andeha sao mbola velolany ny zanako sy ny vady. Ko raha tsy aotrony izy ireo dia mbola vita miasa ve ianao raha mama? Efa kely ny haiko madama, ka tsy mahavita miasa tany intsony aho. Miangavy anareo aho. Hoento miverina raha toa tsy hitako intsony ireo vady aman-janako. Sao natao e? Eny tompoko. Raha tsy hitantsika intsony ny vady aman-janako dia tetavan'olona karamaina ianao endraikitranao. Ka ahoana vonina ve ianao tompoko? Vonina aho tompoko, ary misaotra betsaka anao sy dokotera. Ary fana. Izay madama. Za zay tato ato ohatry mahita anao manjombonjombo ny endrika izany.
Fa misy inony, fa nga ianao marary. Ka tsy marary mihitsy madama fa lasa saina kely fotsiny. Tsy mety mandry mihitsy ny saiko nahita ny sary teo amin'ny laboratoara iny. Fano a. Ahoana? Efa impirany namerina taminao fa za ihany io amin'ny sary io, ary tsy andangako aminao mihitsy izany. Za ihany ny zanaky neny manga, ary io ampisehoko anao mihitsy ny kara-panondroko. Io, jereo zanakiza. Ka mahagaga nanery madama Yatsa dia tena kialamena mihitsy ny hitako tamin'ny sary iny. Ka mety tsy tadidinao tsony ny endrika izany anapavinao izany, ary mety mitovy ny aretinay. Eny, amin'ny lafiny iray aloha, rehefa nydinihako dia misy itovizany kely ihany ny endrika ireo sy kialamena. Nefa sahako milaza aminao fa tena kialamena mihitsy ny hitako tamin'ny sary iny. Tena tsy mino mihitsy ty fany ty ka. Io ny kara-panondroko, io ny anarako, io ny anaran-dreniko. Mitovy amin'ilay anarana hitanao tamin'ny sariko iny ihany. Tadidinao le tany amin'ny laboratoara iny? Tadidiko. Mbola tsy iny ihany ve ianao? Dia gaga ary madama. Eny ara fa manaiky satria efa maty ny anabako fa ilay fitovizana dia tena mahagaga mihitsy. Mazava mifany tsara ve izay ary? Azoko tsara ka. Araza manjobina tsony ka. Sady fanony raisiko ohatry ny anadahako e. Atao solony a. Fa ahoana madama Yavitra? Fa anga tena tia fany mihitsy izany anabavy mifany izany. Hitako tena malahelo mihitsy ianao. Tiako mihitsy izy madama Yavitra. Tiana isy dady izy. Madama, tsy avarindry resaka eto fotsiny angetsika. Alelo hiasa amin'izay. Mampime koa ty fany ty ka. Mandehana miasa e. Fa aiza zany? To fandrina tsara tarehy be, trano madio tsisy ohatr'izany. Raha zany marina, efa maty aho zany. Dia aty paradisa ve? Paradisa? Raha paradisa dia aty an-danitra zany vao nahita fiadanana. Fiadanany e! Ho Ramsea? Taitra nga ianao? Aza mihetsiketsika mafy aloha fa miala daholo ny tadina seroma aminao. Fa izy ianao tompo, aray zany ho aho. Aty an-danitra ve za e? Efa maty ve za madama? Indrisy efa maty toko gamba. Tsy anan-danitra izany ianao fa ato amin'ny laboratoara. Ary tsabony ianao Ramsea fa tsy salama. Tsabony ahoana e? Tsy salama ve za? Fa iza no nitondra ato tompoko? Iza ho a? Sesy dokotera nitondra anao Ramsea. Hitanay efa nitangorona ny olona teny Analakely tany Antananarivo ianao. Na raha rehefa fotsy atsatra dia nentinay ny tsabona aty. Fa lavitra n'Antananarivo zany zao misy atsika izao. Eny tompoko, 100 kilometatra miala n'Antananarivo, somary ambanimbanivohitra ihany Ny tena mahagaga dia sahanareo ve napatory amin'ity fandriana tsara be, tsara tarehy sy madio ty e? Nakaiza, aiza le akanjoko voromotika sy vorokitsay, masisy. Le masisy be nanaovako iny e, ary to voasolo akanjo madio be nge izy zany e. Nakaiza ho a? Nesorinay ka, dia nisoloanay. Sady efa nidiovinay ianao e. Efa nesorinay ny volo be anao sy ny volom-bavanao. Io koa misy kiraro azanao anaovana ka. Misaotra betaka tompoko. Hita mihitsy hoe olon'Andriamanitra nareo. Misaotra indrindra tompoko. Fa maninona ianao mitomany e? Madama, tsy mendrika izao toerana izao tsony aho. Olona nanao ratsy any izaho tompoko.
endrika ny indray ny valinasako sy izay nataoko aho efa napoifo ka tokony navelanareo ho faty zany mantsy ny faniriko hoe matoa ane anao mbola velomin'Andriamanitra dia miandry anao mba hibebaka izy mbola tiany ianao maninona hoe madama mbola tiany aho hoe tompoko marina ve zany eny ramose miandry mpanota hibebaka anie Jesosy fa mba iza ho any anaranao tompoko nenarako ve raha be doro tompoko manambady tsy fantatry na maty na velona mba manana zanaka menada fa ny vavy maty ao reha tompoko hatramin'ny voalohany mihitsy ny tantarako ao ary aloha merema kely dia asikondra natao an-damosinao dia mekina tsara neny manga dokotera Smith vonona ve nareo mianaka vonona izay fa hoana tsy azoko mihitsy ny riavitra raha izaho koa azo ny anaka mba gaga ihany hoay isika tsy ho aiza retsika ary mama fa ato any hevitra ambadika ato ihany fa misy inonao zao anonana latsika le voalina andrakotra ny fiainan'olona anankiray izay tsy apozinareo izy ndao mandroso azotra olona ny telopatra tongotra matranana amin'ny tampona ny vavany somomasony avitra fa ino ty ataonao anaka iavitra ahoana zao amon'olona ve anao tsy amon'olona fa mingavy anao dokotera fa ao aloha ny fatoran'izy telo mianaka ao ary tandremo ry avitra tsy nateraka ny anao ratsy tsy miara-miasa tsontsika zay fa voavahako daholo reto mama dada fa hoana zao le fany ve ty raha be doro fa tsy azoko hitako ve nareo ny faty amanjano ohatray rabodo velona ve enao le fano ahoana dada hitako ihany nareo mangina daholo amin'izay aloha reo nareo telo mianaka nataoko mihitsy izay tadiavana andray aman-drenao ry le fano tafahoana nareo reo mifanontaniako ampy ve nisanareo sa mbola tokony ampiray raha ny tokony ho izy tompoko dia efa mianaka zahay saingindrizy efa maty ny zanako vaviray ahoana re tia mamako ty neny manga ny anarany mahay manangana maty izy ka raha velona izy mbola vonony taiza zaza sampona ve nareo hono ho ara be doro hono ho ary fano avitra fa manginy ianao ry mama ka ahoana zaza masiso tenda kanina malemy eo ampandriana tianareo ve sady fahana-potsiny madama to fantatrao ny tantaranay mifony manenany amin'ny ratsy bitanay zahay ry madama raboto mifony zay sy le fenona moniny antralamena mifony nareo ve rabe mama safotro mama fonjere olona mifony zay re mifony zay mama efa nahazo aina daholo zanareo ka ty nanambarako anareo rehetrarehetra fa zany kalamena izay mivonony dada sy fano ny manga sy dokotera sy mety nanavitra kalamena ve ianao
Ny zanako, tsy mino aho. Tsy kialamena ianao e. Mama, Lefany, dada, efa nahita ny sariko tany amin'ny laboratoara ve nareo? Ny manga nanavitra ny entan-drano, ary dokotera ny tsabo ahy. Marina izany ry telo mianaka. Zaza sembana sy malemy, tsy miteny no nitezaiko fa tsy hovonoko. Aina mitovy amin'ny ahy izy. Zandray no ny tsabo azy tany entan-drasako. Dia io izy io hitanareo salama tsara eo. Eny misotra tomoko ary mifony aminao zay mamelany elokay. Mety ianao ry kialamena dia vonona ny ofo izahay ary maniry mba ho raisinareo e. Sa ahoana? Mamelana e. Madame, ny anabaviko mifony e. Menatra anao zary anabaviko. Matoany a nanangonanareo telo mianaka dia tia merina ny fiainatsika e. Tsy fantatrareo a, mandeha mena vahatra kely etsany ny tanànatsika e. Marina ve zany? Ie, ka io raha mandeha io nge filomanosanao le namononareo ahy e. Fa zao a, amboaritsika ny trambony kelitsika, dia miverinao nareo telo mianaka. Tsy mety amiko nametraka anareo fotsiny eto, satria mba tiako hiasa amin'izay koa dady e. Sa ahoana? Tena avonina anaka. Neny manga ny vavolombelona amin'izany. Zay le kialamena. Dia le kialamena natositosika toy ny ondribotry, nefa nanao kambana. Avitra ny fianakaviako, manana renindroa ary manana mpiara-miasa endry. Aleo hiverina kialamena ihany ny anarako. Raha inareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Kialamena. Kialamena Nosoratany Razafy Manatsoa George na Renzo. Reto avy no namiaina ny tantara. Nasandratra Jeroma no Rabedaoro, Jocelyn no Lefana, miaraka amin'ny Lili no Rabodo, Lanto no Nenimanga, Nandrianina no Dokotera, ary Fifaliana no Kialamena. Tompona andraikitra sy mpanatotosa Jilasy, nandray feo Iady, nandrindra ara-teknika fangaraka na RA. Kialamena. Kialamena.